La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Ny miokany fahombiazana. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Pastel, ilay tsirony fahombiazana. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec SmartTop. Arao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny SmartTop. Andiany maromaro ao amin'ilay volavolan-dalàna ifeny fifidianana nomen'ny gouvernemanta anarana hoe projet de loi organique relative au régime général des élections et des référendums no hita avy hatrany fa hoentina anagejana ny gazety sy ny haino manjery tsy miankina mandritra ny fampielezan-kevitra. Andiany izay hita ihany koa fa copie-collé amin'ny lalam-pifidianana frantsay. Tsy mangarara ny fitantanam-bola eto Madagasikara. Izay no vokatry ny fanadihadiana nataon'ny M6 tatao niarahany tamin'ny International Budget Partnership izay nivoaka androany. 430 amin'ny 100 no isahazon'ny firenena mikasika ny fizarana tota-pahalalana momba ny tenti-bola. Nahitana fiakarana indray ny vidin-tsolika nanomboka tamin'ity androany ity. Fiakarana izay 70 ariary isaky ny litatra ho an'ny essence sy ny gazole, raha 30 ariary isaky ny litatra kosa ho an'ny pétrole. Iroso amin'ny fitokonana ny syndikan'ny mpianatra mpikaroka ny 7 martsa ho avy izao raha toka tsy mivaly ny fangatan'izy ireo. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena any Syrie, andro faharoan'ny fampitsarana ny ady ny andro androany any Ghouta Oriental. Fampitsarana ady mandritra ny adiny 5 isan'andro mba ahafahan'ireo mponina sivily mifindra monina miala ity tanàna ity ifaran'ny pioky ny gouvernemanta sirianina ity. Arao vetrany ary ny andindininy makasika ireo. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vava manasanao anaraka ny fampalalam-baovao ny Kolo TV hatramin'ny farany any botsika ny vaovao dia nanomboka androany tamin'ny 7 ora ny fandinian'ny komisiona isan'ny tokony ireo volavolan-dalàna eny amin'ny anteny meram-pirenena tsy mazaza araka ny ladinika lany omaly tsy azony rehetra natrehana moa izany Andrarson. Vitsy ireo mpikambana eny anivon'ny komisiona ny tonga nanatrika ny fivorian'ny komisiona isan'ny tokony handinika ireo volavolan-dalàna tsy fehizoro miisa enina teny tsy mazaza tamin'ity androany ity. Fivoriana moa izay tsy azony rehetra hatrehana. Raha tsy ahevana, komisiona 5 nanomboka androany no nandinika ireo volavolan-dalàna miisa enina. Ny voamera momba ny vola sy ny teti-bola nandinika ilay volavolan-dalàna momba ny findramam-bola atao amin'ny fanjakana malagasy any amin'ny banque asiatique AIIB. Ny voamera momba ny asa vaventy nandinika momba ny fifanarahana findramam-bola ho famatsiana ny tetikasa fanamboaran-dalana. Ny voamera momba ny angovo sy ny rano nandinika ny volavolan-dalàna momba ny fifanarahana indramam-bola hamatsiana ny tetikasa ho an'ny jirama andekaleka. Nisy ihany koa ny fandinihana ny volavolan-dalàna momba ny avoir illicite, ny ady amin'ny famotsiam-bola sy ny famatsiam-bola ny asa fampiroroana ary ny fandinihana ny volavolan-dalàna momba ny vondra-bahoaka tsy-jara-pahefana izay nodiny ny voameran'ny antotany sy ny fitsin-jara-pahefana. Rampitso Zoma faharoan'ny volana Mars manomboka amin'ny 10 maraina no olanina ny fivoriam-be ireo volavolan-dalàna tsy fehizoro ireo. Andiny maromaro ao amin'ilay volavolan-dalàna ifen'ny fifidianana no hita avy hatrany fa hoentina nagejana ny gazety sy haino manjery tsy miankina mandritra ny fampielezan-kevitra. Andiny izay hita ihany koa fa copie-collé amin'ny lalam-pifidianana frantsay. Andrarson hatrany. Manomboka ny andiany faharoa sy folo ka hatramin'ny 570 no ahitana ireo endrika fanagejana ny gazety sy haino manjery tsy miankina mandritra ny fampielezan-kevitra sy fifanompahana eo amin'ilay volavolan-dalàna ifen'ny fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka nomen'ny gouvernement anarana hoe projet de loi organique relative au régime général des élections des référendums. Ny andiany faharoa sy folo ohatra ahitantsika izany fifanipahana izany dia milaza fa fitaovana azo ampiasaina mandritra ny propaganda ny gazety tsy ny haino manjery.
ny 550 anefa dia mandrary indray ny anao manjery tsy miankina anao dokam-barotra itiram-bola amin'ireo kandida mandritra ny fampielezan-kevitra. Fifanoherana toy izany no tsikaritry ny mpanara vaovao amin'ity volavolan-dalàna efen'ny fifidianana izay nokobon'ny gouvernemanta sy mpitondra nandritry ny 7 volana taorian'ny nanoloran'ny commission consultative azy ireo ny tolo-keviny. Ankoatr'izay dia mbola tsikaritra ihany koa ilay copier-coller amin'ny lalam-pifidianana frantsay io andihany 520 izany ve nandaniny ilay 7 volana hoy ny mpanara vaovao. Tsikaritry ny mpanara vaovao ihany koa fa hoe nandritra efa taona mahery izay tsy nisy tafiditra tao amin'ny RNM sy TVM izay hainao manjerim-bahoaka gazy amin'ny mpitondra ASVM ireo izay tsy mitovy hevitra taminy sy mipanohatra azy fa dia izy mpitondra no nivalapatra tao. Nahoana no rehefa tonga amin'ny fifidianana ilay ray volana monja hanaovana fampielezan-kevitra no terena tsy maintsy amohaka mitovy tsy misy tombo sy ala ireo kandida rehetra eny hatramin'ny kandida mpanjakana ny gazety sy ny anao manjery tsy miankina. Ankoatra ny nanaovana letrezana ny lalàna amin'ny fifandraisana dia izao indray izahay no tampenam-bava ny gazety sy ny anao manjery tsy miankina amin'ity volavolan-dalàna efen'ny fifidianana ity mandritry ny fampielezan-kevitra. Tsy mangarara kosa ny fitantanam-bola eto Madagasikara izay no vokatry ny fanadadiana ataony M6 tatao niarahana tamin'ny international budget partnership izay nivoaka tamin'ity androany ity 730 amin'ny zato no isa azon'ny firenena malagasy fanadiny miantarandriana. 730 amin'ny salanisa zato no azon'ny Madagasikara araka ny vokatry ny fanadihadiana mikasika ny fizarana ny tota-pahalalana ny amin'ny teti-bola sy ny fitantanam-bola eto Madagasikara no totosain'ny M6 tatao niarahana tamin'ny international budget partnership. Tsy ampy raha io vokatra io ny fizarana izay amin'ny tota-pahalalana izay eto amintsika. Vitsy ny angom-baovao voarain'ny olom-pirenena mikasika ny teti-bola mpanjakana sy ny fampiasana azy. Sivy amin'ny zato no isa azo mikasika ny fandraisana anjaran'ny vahoaka amin'ny ankapobeny. Saika ahitana lesoka natonga izay avokoa ireo seha-mpanjakana samihafa. Ny teti-bola mpanjakana amin'ny ankapobeny aloha tsika mazava azy raha mamaky an'ilay lalàna tsika dia mitovy daholo ny fomba anehoanan'le izy ao anatin'le teti-bola. Raha mitenitsika hoe sehatraiza ohatrany no somary ambanimbany ny fanatanterahany teti-bola dia hita avy hatrany zay ao anatin'io teti-bola mpanjakana io hoe misy sehatra sasany amin'ny secteur ohatrany any amin'ny ministeran'ny poste sy ny karazany ambany dia ambany matetika ny fanatanterahany teti-bola mpanjakana ao anatin'izy. So dia tokony afindrany amin'ny ministera hafa le teti-bola rehefa tsy tanteraka misy na ministera ao anatin'ny fampianarana sy ny fahasalamana koa mbola misy ny teti-bola efa voasoritra hoe tokony anatanterahana zavatra fa tsy voatanteraka amin'ny tokony izy reny. Sakana tsisy ny tamberina ndraikitra nefa izay ary manome vahana ny kolikoly. Tsy mifanaraka amin'izay voasoratra ny fampiasana ny vola raha nefa nazavana maro ihany koa no tsy tanteraka. Faharoa hitany hoe mbola latsaka kely nefa dia ny fampandraisana ataoko hoe ny fampifandraisana n'le teti-bola voasoratra sy ny performance na hoe le zavatra tena ho tanterahana ao anatin'ilay teti-bola voasoritra sy ny fomba fanatanterahana azy any amin'ny exécution zany mbola vitsy dia vitsy kosa ny atotam-pahalalana zany momba ny fanatanterahana ny teti-bola tena voasoratra ao anatin'ilay le izy ary tsy mbola ahafahana tsara mijery hoe raha ity teti-bola ity dia iza nandany an'io service aiza ny apaika azy raha tonga aiza le vola zay zany mbola misy fanatsarana tokony natao ary rehefa tonga aiza le vola dia inona ny tanteraka tamin'iny ny siovana ve teo amin'ny fampianarana ny siovana ve teo amin'ny fahasalamana. Vahaolana ny famoahana ny teti-bola amin'ny antsipiriny sy ny fanarahana ny fanatanterahana izany. Eo ihany koa ny fanokafana sehatra fahandrehetra toy ny fiarahamonim-pirenena mandray anjara amin'ny famaritana ny paikady sy ny laharam-pahamehana amin'ny fampandrosoana ny firenena amin'ny alalan'ny famolavolana ny teti-bola mpanjakana. Raha ny zava-misy amin'ireo antotan-taratasy goavana valo misahana ny teti-bola mpanjakana enina ihany no azon'ny rehetra jerena. Nahitana fiakarany indray ny vidin-tsolika nanomboka tamin'ity androany ity fiakarany izay 7 ariary isaky ny litatra ho an'ny essence sy ny gazoil raha toka 30 ariary isaky ny litatra kosa ho an'ny pétrole. Ny tsy fisian'ny fifaninanana eo amin'ireo mpandraraha amin'ny resaka solika moa no antony mampitovy ny vidiny eo raha nambarany Paitio Karena. Fanadina.
Niaritra nanomboka androany ny fiakaran'ny vidin-tsoloka. Fiakarana 70 ariary isaky ny litatra ho an'ny esansa sy ny gazoal. Izany hoe raha 707 ariary ny litatry ny esansa teo aloha, tafiakatra 707 ariary izany amin'izao volana martsa izao. Raha 707 ariary isaky ny litatra kosa ny gazoal teo aloha, tafiakatra 707 ariary isaky ny litatra izany amin'izao volana martsa izao. Ho an'ny petrôla indray, nahitana fiakarana 70 ariary isaky ny litatra. Izany hoe raha 707 ariary izany teo aloha, 704 ariary ny litatra amin'izao. Ho an'ireo mpitatitra nanaovana fanadihadiana, tsy maintsy hisy fiatraikany eo amin'ny sarandala ny fiakaran'ny vidin-tsoloka io. Nambaran'izy ireo ihany koa fa tsy zaka intsony ny fitangan'ny vidin-tsoloka. Ianao zany amin'izao toeza raha misy zao tsy afaka ny mampiakatra frais ianao. Dia raha malala le vidim-piainana, dia misy fiaino anay zany le izy. Nefa zay ohatra zao ohatra hoe raisiko akaiky fotsiny zay ohatra hoe zay taxi zao tsy manana zany atao hoe subvention zany. Tsy mba maha subvention ny fanjakana zay. Dia manaiky foana zany zay zavatra rehetrarehetra mitsango io fa mba tsara jereva amin'ny fanjakana ihany zay zavatra zay zany fa miteraka fahasiarana, hiteraka problème be le zavatra. Miteraka fahasiarana voalohany indrindra ary miteraka ihany koa fiainana volamehitra amin'ny ohatranay zao amin'ny ny fandrarana taxi no atao dia verina teo tamin'ny prix mipetraka teo aloha zany efa nanahirana na manenjika very somary rehefa sarotra. Vomaika efa misy indray fiakarany manay miteraka olana ho anay chauffeur taxi zany. Zany tokony jereva fanjakana akaiky satria le izy moa zany hoe mety aminay le fiakaran'le solika tena hita hoe tsy mety le izy. Fa tena efa io nataon'ny ao ambony dia tsy maintsy miafy zay zany manaraka amboko fotsiny zay zavatra misy eo dia efa tsy maintsy iainany. Jereva fanjakana mihitsy zany le ao amin'ny resaka solika zany ho anay mpitatitra zany tena mahatsiaro mangiry firy mihitsy zay amin'ny fitangan'le vidin-tsoloka. Ny tsifisihan'ny fifaninana eo amin'ny sampandraraha ao anatin'ny famatsiana solika no antony mampitovy ny fiakaran'ny vidin-tsoloka raha ny fanazavan'ny paiteo-karena iray. Tsy voahaja araka izany ny lalana mifehy ny fifaninanana. Tsara mihitsy mampidirana ny vidin-solika. Fa tsy hoe zany hoe marina fa misy an'le tao zareo hoe zao le calcul zany zavatra zay. Fa rehefa mpanjakanao zany fifaninanana eo amin'ny sehatra io tena fifaninanana tena izy zany dia za zany mino fa hoe tsy miakatra be zany fa midiny io. Raha ohatra tsika zao mandeha zao nivelinantsika ohatra mitety firenentsika ohatra dia mahitsika ohatra zany ohatra hoe mpanjara solika zany ohatra hoe karazany hafa zany maromaro ohatra hoe misy 10 na enina zareo ohatra ny orasa manao izy hitantsika fa tsy mitovy ny vidiny zany. Na ny Frantsa zany tsy mitovy ny vidiny, na ny Japon dia tsy mitovy ny vidiny. Eto amintsika mitovy ny vidiny zareo. Zay zany midika zany fa hoe zareo mihitsy zany tena mifanaraka an'izy ataovy an'izao le zavatra ty. Zany hoe io zany le antsoina ny terme teknika hoe entente de collision laza zay amin'ny terme business hoe. Raha tsy ahivina, niankina betsaka amin'ny vidin'ny solika iraisam-pirenena ny famaritana ny vidin'ny solika eto Madagasikara. Raha ny fantatra nefa, tsy mbola nahitana fiakarana ny vidin'ny solika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ny taona 17 nisy ny filazana ho famaritana ny vidin'ny tena izy. Teo ihany koa ny fametrahana ny prix maxima. Vokany, nijanona tsy maro toerana hatrany ny vidin'ny solika. Ny parking nametrahana ireo fiara no olana ho an'ireo mpitatitra amin'ny lalam-pirenena fahefatra manaiky ny findra etsy amin'ny tobiatsonana Maki. Tsy nisy ihany kosa ny korotana ananaiky ny findra ny ankamaroany ireo tompona kooperativa. Mioramandra. Nanaiky ny fifindrana teny Andotam-penaka avokoa ireo kooperativa mahanazotra amin'ny lalam-pirenena. No tanteran'androany ny famindrana ireo kooperativa miazo ny lalam-pirenena fahefatra avy eny Ambodivona ny azo ny Kararoty Maki Andotam-penaka iny. Nilamina ny famindrana ny birao sy ny fiara androany. Na izany aza, olana ho an'ireo kooperativa mahana fiara maro ny resaka parking. Fa ao anatin'izay nefa tena petraka mazava mihitsy hoe mitapaka ny assemblée générale ny kooperativa dia ny kooperativa tsirairay dia manana toerana tômôbila anankiroa mifanao aloha sy aoriana. Dia misy kooperativa manana mihoatra an'izay. Dia tsy maintsy zany mandamina filohan'ny kooperativa tsirairay avy any ivelan'ny faritra mitady toerana mba igereny an'izay hoe ahoana nandaminany an'izay ary zay mafiloha azy zay. Mbola tsy fantatra aloha hatreto ny isan'ireo kooperativa miasa amin'ny lalam-pirenena fahefatra nifindra eny amin'ny tobim-piantsonana vaovao. Ny ampefatra kosa ny isan'ireo kooperativa miazo amin'ny Antsiranana nifindra teny an-toerana. Raha sivy izany teo aloha, lasa 13 izany amin'izao fotoana izao. Tontolon'ny fampianarana kosa indray dia manambana ny anao etsika ny CSS ny 7 martsa ho avy izao raha tsy voavalin'ny fanjakana ny fitakian'izy ireo hoy ny filohany tamin'ity androany ity teny Akatso teny fanadina.
tsy manatanteraka ny fifanarana ny fanjakana hoy ny filohan'ny mpampianatra pikaroka sy mpampianatra pikaroka CSS Antananarivo tamin'ity androany ity teny Ankatso. Manome hatramin'ny 9 martsa ho avy izao izy ireo amalina ny fitakiana. Zany hoe amin'ny fahafitony volana marsa izahay mamaly an'izay satria misy ny fitakiana mieritreritra zahay hoe fitondram-panjakana afaka mandray andraikitra no mijoro eto Madagasikara. Ka raha sanatrimo tsy misy izay fandraisana andraikitra zay dia angamba ho hitantsika eo ny fizotry ny toetra raha. Ny fitondram-panjakana maefa izahay mpampianatra pikaroka sy mpikarotra mpampianatra ety amin'ny université mba mahaingana ny olana misy ety satria ny zana-bahoaka ny mpianatra no victime voalohany. Mba isian'ny filamena sy ny fandehanana mirindra ny fampianarana sy ny fikaroana dia mino zay fa manana ny fahaiza-manao sy fahefana mamany olana ety amin'ny université ny fitondram-panjakana. Ratsaivana takin'ny CSS Antananarivo ny fandoavana ny tambim-pikaroana ho an'ireo mpampianatra pikaroka misotro ronono. Ny famerana ho 520 ora isan-taona ny ora tsy maintsy iasana ary ny fanonerana ireo ora fanampiny. Raha tsy azahoana valiny mahafapo ireo mialohan'ny 7 martsa izao, manambana ny tokana ny CSS Antananarivo raha nambaran'ireo mpikambana. Lafim-baovao hafa kosa indray dia nitotsaina tamin'ity androany ity ny famakiana ilay vato ny ahina iteradoza teny amin'ny fokotany Ambatovinaky. Nisy vato hafa mampahaiay ihany koa hoy ny tompona ndraiky fandiny io nasaina. Andro teorina niroso tamin'ny famakiana ity vato ahina iteraka loza ho an'ireo mponina sy ny mpandalo ety amin'ny faritra Ambatovinaky ity ny teo anivon'ny BNGRC sy ny sampana mpamonjy vony. Efa nisy zany ny fampiresana tamin'ny mponina zany efa nanitenena misy miala daholo. Fa io moa arakaraky ny toe-tsain'ny mponina tsirairay zany hoe hiaro ny fanana asin-karazany izy amin'ilay fialana amin'ny trano satria hoe napetraka trano ary zany dia mety misy mpangalatra foana. Dia teo zany ny problème zany fa efa nanao taratasy nanao engagement daholo zany amin'ny fialana. Tokony 7 zany ny concerné tamin'izy. Dia filaza mponina zany amin'ny taratasy tonga aminay zany dia mbola misy vato any ambadibadika any zany mbola misy vato tsara hojerena ihany koa zany ka eto zany dia mba nitananay zany ny tompona ndraiky izay BNGRC sy ny pompe. Andrasana araka izany ny fandraisana andraikitry ny eo anivon'ny BNGRC manoloana ny antso ataon'ireo mponina ety amin'ny manodidina ny Ambatovinaky hijerena ireo vato hafa ahina iteradoza. Tsy mbola voafeny resaka fitsaram-bahoaka eto amintsika tato anatin'ny roa volana ny voalohany ity taona ity mitotaly 12 ireo trangany seho manerana ny nosy araka ny antotanisy teo anivon'ny zandarmery pirenena. Miantarandriana volana janoary sy febroary ny CSS hatrany ny fitsaram-bahoaka manerana ny nosy. Araka ny antotanisa teo anivon'ny zandarmery pirenena mahatratra 12 ireo trangany seho tato anatin'ny roa volana voalohany taona. Isa izay tsy mifanaraka amin'ireo trangany anivon'ny fiarahamonina sy hita miparitaka amin'ny tambazotra tserasera. Komina Ambomianja, Maroantsetra, Sambava, Mananahavaratra isan'ny toerana sy nandritry io. Fitsaram-bahoaka nateraky ny tsy fandriampahalemana no maro amin'izany. Ny alatra vanilina rogatra amin'izao satria efa nomboka ho amin'ny fiotazany indray zany ny mikasika amin'ny lavanilina dia be da be ireo olona tante zany mangalatra lavanilina. Misy voasambotra, misy mbola matin'ny olona ireo ary misy tsy tratra satria lavitra koa le sahana vanilina, lavidavitra ny tanàna zany dia mirongatra fotsiny ireo zany voalala vanilina fa tsy mbola io ny antony tena mampisy ny fitsaram-bahoaka resaka fanafiana daholo zany asan'izolahy daholo ny ankapobeny. Raha noharina ny roa volana voalohany taona lasa ny eny izy io nahatratra 7 izany ny volana janoary sy febroary 17 saika ireo toerana lavitra indray mivohitra raha ny fanazavana no nahitana tranga betsaka indrindra. Ratsaivina lehilahy 3 no novonoina Pahabemaso tamin'ny fomba feno abibiana ny alahady 10 alatsinainy teo tao Befotaka Atsimo. Fisotroana toaka izay nihitatra ho fifamaliana no tarika izany raha ny fanazavana trany. Voatondro dahalo ny ovafony iray tamin'ireo lehilahy ary voakapa famaky ny lohany. Ireo hafa kosa voasambotra ireo ny famaly ka voalaza ho novonoina teo amin'ny kianja tao an-tanàna. Ankoatra izay ny tranga tao Sambava ny talatalasa teo. Tovolahy iray 30 taona no voarasa tamin'ny antsy ratratra tao anaty vavasala vanilina tao Ampievona ambary io miahambana fanaovana opération tsy mitsitsy nataona mpambola vanilina no tarika io famonoana io.
Nisy didy mpitsarana navoaka ny fitsarana cour d'appel Fianaratsoa nanome fahafahana vojomaika ireo olona efatra voaroroy ho namon'ny commissaire retraité Moussa Janot tao iosy ny volana oktobra 17 niteraka savorovory tamin'ny fianakavian'ny matin'ny fandrenesana izany ka nisy ny fikonkononana korotana sy fitsaram-bahoaka ny vory avy hatrany ny emosy ny OMC iosy nitady vaholana fanampanazavana. Marina tokoa fa nisy ny tranga izay makasika ny filaminam-bahoaka sy ny fitsarana teto iosy zany tamin'ny faran'ny herinandro teo iny. Nisy didiny vahoaka zany avy any Fianaratsoa saika hoe hamoahana voafonja efatra. Niteraka savorovory teto iosy ary mbola ao anatin'ny fandaminana azy zany ny OMC sy ny MO eto iosy amin'izao fotoana izao. Nandray fepetra nefa ny ao amin'ny siège sy ny parquet amin'ny fitsarana ny iosy satria fantatry izy ireo fa miprime zany aloha sarobidy ny ordre et sécurité publique ka noho izay antony izay dia notazomin'ny zareo tsy navoaka ireo olona efatra. Eto am-pamaranana dia manao antsoavo voalohany indrindra nareo fianakaviana nana manjoa mba hotony hatrany manoloana ny zavamisy manoloana ny feo izay mandeha fa ny tompona ndraiky mpanjakana sy ny tompona ndraikitra ao niveau fitsarana dia manao izay sy ny indrindra mba tsy hisian'ny fisavorovoro sahala misaika natahorana ipoka tamin'ny faran'ny herinandro teo mangataka anareo tony. Tonnerre naraka dokavarotra isika mialohan'ny andraisantsika ny Fezo Rafaly ijery mahakasika ny forum entreprise ISCAM ihany koa isika rehefa avy eo ary. Castel, ile tsirony fahombiazana. Pour les fans de vitesse, avec la 4G by Telma, connectez-vous avec le monde entier et surfez librement sur vos applis préférés partout à Madagascar. Plus de 60 villes couvertes. Profitez-en avec Telmanet One Week 1 giga pour seulement 12 500 ariars. Tapez le dièse 322 étoile 73 dièse. Telma, numéro 1 de l'internet à Madagascar. Souple et douce, éblouissant, délicate, hydratant, parfumé. C'est quoi votre secret? Luxe réveille la star qui est en vous. La grande sélection internationale de Yaosu Hatmat 2018. Dia misy ny festival koa izay atao eo amin'ny terrain Atankatsaka Itos fidirana amin'ny valona maraina. Avy eo dia misy ny carnaval lehibe izay ataon'ny rehetra tsy ankanavaka izay tonga amin'ny fotoana io. Mianga eo amin'ny site Itos mandrapatonga ety amin'ny fiangonana eo soir ety ambonafety. Izany rehetrarehetra izany dia arahanao mivantana ao amin'ny télé internet www.rtvaosoir.com sy ny radio HFF 97.2 FM Tananarivo. Tao daholo isika rehetra amin'ny voninahitra azy miaraka amin'ny ambassadorny Osoa Samerson eto à Tananarivo Ambohidrateto Madagascar 4 mars 2018 les fêtes de Yaosu. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec SmartUp. Renforcez votre visibilité lors des foires et salons. Lors de vos ventes privées, valorisez vos produits. Communiquez vos soldes et promotions dans Super Promo. Tout cela à travers nos réseaux d'écran situés dans des endroits très fréquentés. Contactez-nous au numéro 032 48 113 76 ou par email pub@fiti-akpvision.mg.
fiainana dia ireo izay tia milavilefina manoloana ny ady olona mahay mitrandraka ny fahombiazana eo amin'izay sehatra misy azy tsy miaohatra tsy misalasala fa mandray an-tanana no aviny tsy ambaratelon'ireo karazan'olon'ireo ny mioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel ilay tsiro ny fahombiazana efa azonao tsy vaina amin'ny endriny 5 centilitatra ny namana fezora fandray mandalo eto amin'ny plateau ankolo amin'ity alina ity miarabanao tonga soa araka izany nangingina tatoato mikonikonina zavatra nandreo eto amin'ny confession inona zava-baovao entinareo miaraba ny andralaina aloha dia miaraba ihany koa ny mpanaraka ny fampahalalam-baovao ny Cool TV amin'ity alina ity nangingina nikonkonina tao tokoa izay ny ekipa ny confession dia ny zava-baovao voalohany indrindra aloha dia raha toka ny alahady faharoan'ny volana nanarahantsika ny confession teto amin'ny Cool hatramin'izay dia manomboka amin'ity volana martsa ity dia isaky ny alahady voalohany amin'ny volana zany no anarahana ny fandarana confession ny concept ihany koa tsy niova ho an'ny fandarana confession fa isan'ireo ampanantenainantsika mpijery sady dia nizao hoe aty am-piandohana hoe isan'ireo karazana exploit zava-baovao izay mety mbola tsy fantatritsika fa manasongadina ny teratany malagasy hatrany amin'ny sehatr'iresa-pirenena na eto amin'ny firenena ihany koa mazava ho azy dia izay no entina ao anatin'ny fandarana confession dia miora moa tsy miova fa amin'ny valora sasany alina alahady voalohany no anarahantsika ny fandarana confession iresaka an'izay fandaram-potoana izay antsika rehefa fa manontaniako anao hoe iza ny vahiny confession voalohany zany amin'ity taona 20 sy 10 ity arak'izay ma hoe exploit zay no resahantsika dia mety ireo mpankafia sy mpandalina ary mpiangalan'ny mozika klasika aloha no azo vahana bebe kokoa atao anatin'ny fandarana confession voalohany fa tsy hodiso anjara ihany koa tsika rehetra izay fantatra zava-baovao eo amin'izay tontolon'ny klasika izay satria fitahiana rasendrasina tanora azo lazaina fa ao anatin'ny tanjany sy ny heriny tanteraka kanefa efa misongadina eo amin'ny sehatr'iresa-pirenena amin'izay mozika klasika izay izy moa dia tenor malagasy voalohany niakatra n'izany hoe opéra zany tany États-Unis tany dia tsy ho lazaiko be dia be fa ao anatintsika mahita an'ilay hoe ataontsika anaty farangisosina hoe surprise sy hoe ay ve ka misy an'izany na hoe amin'ny teny vahiny ahita découverte ihany koa découverte ozy izy ianao teo rovina zany ahitany mpijery izay découverte zay amin'ny alahady ho avy izao ny 4 martsa araka ny efa nyteneniko teo ny fandefasana voalohany indrindra ny fandarana confession amin'ity taona 2024 ity raha sanatria araka tsy mahita an'io amin'ny alahady io izy satria mety fantatsika ihany ny jirama eto amintsika zao tapatapaka lava sanatria ka tsy mahita izy mirovina ny famerenana ny famerenana ihany koa dia isan-kerinandro misy foana ny famerenana ao aoriany ny fandefasana ny isaky ny alahady voalohany volana zany dia hoan'ny herinandro manaraka an'io zany hoe herinandro voalohany dia ny alakamisy amin'ny 2 ora sy fefantolakandro ny herinandro faharoa manaraka an'izay kosa dia zoma fa mbola amin'ny 2 tolakandro amin'ny 2 sy fefantolakandro ihany ary ny herinandro manaraka an'izay indray dia alatsinainy amin'ny 2 ora sy fefantolakandro zany hoe mandritra ny volana zany dia ahita an'izay fandarana confession zay foantsika fahafantarako anazy koa misy ny any amin'ny YouTube izy io tsy adiny ihany koa ny eo amin'ny YouTube mazava ho azy sy ny trankala tv.cool.mg raha misy sosikevitra ary na sosikevitra na fanamarinan'ireo mpijery sy mpankafy ny confession ahoana ny mety raha toka te hifandray amin'ny ekipa ny confession dia misy ny page Facebook confession ny laharana ihany koa dia ny 034 07 888 42 na 034 07 888 21 ireo laharana ireo no ahafana mifandray amin'ny ekipa ny confession ankasitrahanao ny nandalo teto amin'ny plateau ankolo ankasitrahana ianao any lalaina nanaikina mpandroso teto amin'ny plateau ankasitrahana ihany koa isika mpijery ny tokantrano ary manome fotoananao ao anatin'ny fandarana confession voalohany amin'ity taonty ny alahady 4 martsa izao amin'ny valora sasany alina aorian'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Cool TV veloma tompoko
Nanoizatsika ny vaovao aza dia nitanterahana androany forum entreprise ISCAM etsika izay natao ahafahany ireo mpianatra eo anivony ISCAM na ihany koa ireo navita fianarana mifandray akaiky amin'ireo orinasa manana toerany eto amintsika. Mikael Armarola. Miisa 7 ireo orinasa mandray anjara amin'ny forum entreprise ISCAM sehatra iray isian'ny fizarana eo amin'ireo mpianatra sy ireo orinasa miara-miasa akaiky amin'ny sekoly. Tafiditra ao anatin'ny tanjon'ny hetsika ny famporisihana ireo mpianatra anangana orinasa. Ny tena tanjon'ny forum dia ny fahafahana manome sehatra ny mpianatra ampitomboiny tambajotra ny asany tambajotra eo amin'ny resaka asa zany hoe ny réseau professionnel zany izay no lehibe indrindra. Ahafahana ihany koa izy tia mampivelatra ny fifandraisan'ny ISCAM amin'ny orinasa. Ny zavatra tsindriana foana zany dia ny hoe mpandray anjara mivantana amin'ny fampiofanana ny mpianatra ny orinasa satria ny orinasa avy eo no mahazo tombony voalohany rehefa vita fiofanana ny mpianatra ka mandeha makany amin'izareo. Ankoatra izay, nomena lanja manokana ihany koa tamin'ity forum entreprise ISCAM ity ireo mpianatra efa manana ny orinasany. Isan-taona ny hetsika forum entreprise ISCAM ary manodidina ny 700 ny mpianatra nokendrena isaky ny andihany toy izao. Nanamafy ny fiara-miasany amin'ny parlementa malagasy ny fondation FES Madagascar fitaovana maro toy ny solosaina 10 fahita lavitra 2, vidéo projecteur 2, imprimante ray, caméra ray, dictaphone no natolotry ny FES tao Anosikely androany. Akoatr'izay ny famerenana ny tranokalana ity androm-panjakana ity. Nanatrika izany moa ny masivoan'ny Allemagne eto amintsika sy ny Italiany misahana ny rara afrikana eo anivon'ny Republikan'ny Allemagne. Tontolon'ny fahasalamana kosa indray dia mifanaraka amin'ny sy mifatratra amin'ny paramède avokoa ny akamaroan'ny asa amin'ny ady amin'ny fianaky ny valinaretina pesta eto amintsika. Paramède avokoa no isan'ny tompona andraikitra eo anivon'ny tobim-pahasalamana any amin'ireo toerana lavitry ny renivohitra. Mioramanitra. Fandraisana ireo marary ny pesta, fikarakarana azy ireny, fisorohana ny mety fiparitahan'ny valanaretina. Ireo no isan'ny anjara asan'ireo paramède miasa eny anivon'ireo tobim-pahasalamana. Tsy voafaritra mazava kosa ny anjara andraikitra ireo mpitsabo raha oharina amin'ny asan'ireo paramède eo amin'izay fiadiana amin'ny valanaretina pesta izay. Andy amin'ny pesta, fantatrareo fa ny paramède no eny amin'ny ataontsika hoe première ligne, izany hoe izy ny voalohany indrindra eny amin'ireny centre de santé ireny. Ka ny paramède zany dia manana anjara andraikitra be dia be mihitsy izay omen'ny fanjakana anazy ny amin'ny fitsaboana mivantana ny marary pesta rehetrarehetra, ao anatin'izay ihany koa ny fiarovana amin'ny pesta. Fantatsika fa ny ankabeazan'ny centre de santé de base eto Madagasikara dia mbola maro ny paramède no chef de poste any amin'ireny toerany ireny. Hatreto tsy mifanaraka amin'ny isan'ny mponina ny isan'ireo mpiasan'ny fahasalamana toy ny paramède. Tsy misy ihany koa ny programa mpanjakana ho fanarenana izay raha ny fanadihadiana natao. Vitsy amin'izy ireo ihany koa no tafiditra mpiasa mpanjakana. Ny atotanisa voaray zany eo amin'ny manodididina ny 7,000 eo ny tena hoe mpiasa mpanjakana. Saingy hitanareo moa fa miroborobo ny fampiofanana, misy ny miankina, misy ny tsy miankina, efa mahatratra ny amin'ny 2,000 raha ny atotanisa azo. Zay tsy mbola ofisialy ny paramède manerana nosy. Mampametra-panontaniana ny maro hatrany ny fahavononana marina avy amin'ny fanjakana hiady sy hamongotra ny valanaretina pesta. Raha ny hita hoy ny mpanarabavao, tara ny fandraisana andraikitra, tsy ampy ihany koa ny fanentanana eny fotony. Tsy nahataitra ny fitondram-panjakana ny fanambarana navoakan'ny OMS fa hiamafy kokoa ny trangan'ny valanaretina pesta. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia any Syria andro faharoa ny fampitsaharana ny ady androany any Ghouta oriental fampitsaharana ady mandritra ny adiny 5 isanandro mba ahafahan'ireo mponina sivily mifindra monina miala amin'ny ity tanàna ity. Fanadina amin'ny sariny France 24. Raha tombanana ivelany dia tsy voaza ilay fampiatoana ady mandritra ny adiny 5 isanandro eo amin'ny pioky sirianina sy ny tafim-panjakana sirianina ao Ghouta oriental. Fampitsaharana mba ahafahana mitatitra ireo mponina sivily miala ny tanànan'ny Ghouta oriental. Fiara-pitatitra tsy misy olona toy izao no mizotra amin'ilay lalana natao hitaterana ireo mponina sivily hiala ny tanànan'ny Ghouta oriental nanomboka tamin'ny talatalasa teo nanomboan'ny fampitsarana ny ady mandritra ny 5 ora isanandro hitsonjovana ny fitaterana ireo mponina sivily ireo.
ny any mba hita eo amin'ny toerana fizavana ireo mponina sivily mifindra monina dia ireto miaramila rosianina sy ankizy sirianina izay tsy mifindra monina velively. Sary nalain'ireo mpanao gazety niaraka tamin'ny miaramila rosianina mba ho entina hanehoan'ny fanjakana sirianina fa vonina izy ireo handray ireo mpifindra monina sivily. Vonina izahay ny andray olona 5 isan'andro. Izany hoe fianakaviana arivo eo izany. Na izany aza nefa dia tsy voaja tanteraka io fampitsarana ady io fa mbola nisy ihany ny fifampitifirana sy zera-bomba tao amin'ny tanànan'ny Gota Oriental hatramin'ny talata-nanaovana ny fifanarahana fampitsarana ady. Ny pioky sirianina no ambaran'ny solotenan'ny gouvernemanta sirianina sy rosianina ho tsy mamela ireo mponina sivily hiditra na hivoaka ny tanànan'ny Gota Oriental. Cela fait 2 jours qu'il y a. Roa andro izay no nametrahana io lalana io ahafahan'ny mponina sivily mifindra monina saingy ireo pioky mpampiororo ao no tsy mamela ireo mponina sivily ireo hiala ny tanàna. Ny tsipaka izany fanambaran'ny mpitondra sirianina izany ny mpitondra teny iray avy amin'ireo pioko fa fanehoana ivelany amin'ny fianakavim-be iraisam-pirenena fotsiny no ataon'ny mpitondra sirianina ampin'ny fitondrana rosianina amin'ny hoe mankatotateraka ny fampitsaharana ahafahan'ireo mponina sivily mifindra monina izy ireo. Porofin'izany hoe ity mpitondra teny ity ny fitohizan'ny fandarofana bomba. Ho an'ny firenena mikambana dia tsy ampy ary tsy voaja ilay fampitsaharana ny ady 10 ora isan'andro ahafahan'ireo mponina sivily mifindra monina miala ho Gota Oriental. Raha tsy aivina, nandritra ny 10 andro nanombohan'ny ady nisian'ny zera-bomba dia efa nahatratra 900 ireo namony eny ao amin'ity faritra ifaharan'ny pioky sirianina ity. Alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity. Andininy maromaro amin'ilay volavolan-dalàna ifen'ny fividianana no hita avy hatrany fa entina nagejana ny gazety sy ny aina aman-jery tsy miankina mandritry ny fampelezan-kevitra. Andininy izay hita ihany koa fa copier-coller amin'ny lalam-pividianana frantsay. Nahitana fiakarana indray ny vidin-tsolika nanomboka tamin'ity androany ity fiakarana izay 70 ariary isaky ny litatra ho an'ny essence sy ny gazole raha toa 30 ariary isaky ny litatra izany ho an'ny pétrole. Ary farandeha manamba ny ainanao etsika ny CCS ny 7 martsa izao raha tsy valin'ny fanjakana ny fitakian'izy ireo ho ny filohan'ity zareo tamin'ity androany ity teny Akatso teny. Dia izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity soaranao nanaraka izany. Soara manokana ihany koa ireo mpanaraka ny vaovao Kolo TV any amin'ny faritra indrindra ireo manaraka izany amin'ny alalan'ny DSTV Antsiranana sy TNTV Fianaratso. Soava tsara daholo tompoko. Fampalalambavao narahinao teo miaraka amin'ny Pastel, ilay tsiro ny fahombiazana. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart. Ny fampalalambavao narahinao teo miaraka tamin'ny Smart Top. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.